Salama tompoko, manasa anao hanaraka an'ity vaovao mahafaly. Misy sary, misy sira, misy hira, tsy mitanila. Salama e! Tsy niandry ela, tsy ela amin'ny zavatra hay. Ny andro koa efa mihamangatsiatsiaka zay. Ka tsy azo andrasana manitsy zay seza zay. Dia ny hoe tsaky andro marary ngamba hodisoana ndray. Nahenoana azy farany tanaty hopitaly. Hémorragie digestive le aretina nampijaly. Ray 8 dia sitrana sahady sady miasa hatramin'ny sabotsy sy alahady. Mahafaly Solonandrasana Olivier, 52 taona, teraka t'Anosy Be. Izy zany zao no lehibe ny governemanta ndray mandra-pandeha. Huit avril 2016, miparitaka ny vaovao ny PM very seza. Roa andro taty aoriana kosa anefa ny taratasy fametraham-pialana vao nalefa. Tsy nangina manoloana izany ireo mpanao politika satria kosa misy ny occasion dia mbô mitatasika. Ny ankamaroany moa dia namely fantsy, aleo koa ny lela no hanindrona fa tsy ny lelan'antsy. Ny député Mapar Paul Bert Rahasimanana, aleo atao hoe Rossy amin'izay tsy saro-pantarina fa hoe nanolana ny lalampanorenana noho le fandroahana ny filoham-pirenenana. Antoko Otrikafo Andrianjaka Rajaonah dia nanitsy fa hoe fahefana hors la loi satria zavatra diso no nampiasaina nanesorana ny Praiminisitra Jean teo an-toerana. Ny antoko MMM Malagasy Miara-Miainga, tsika aloha zao mbola Malagasy miara-mitrosa, hoe asio fifidianana filoha mialoha fa hoe nanome lamosina ny vahoaka ny filoha. Ary ny an-dRamatoa Lalatiana, aza gaga fa ny tovovavy ndray ve no hangina? Rakotondrazafy io, ze tsy tia ny dominy, izy no lohan'ny antoko Freedom. Milona anaty tsy fanarahan-dalana tanteraka, hoy izy, sady toa takiny tsy miraharaha ny ray tanàna, nefa ny lainga hafa-kenatry ny rafanja be mandreraka. Mangina fotsiny ny fandrindra reo mpahay lalàna. Ny tim moa dia efa manamboatra tongo-tseza, mibitsibitsika ao am-poto-tsofin-draprezy. Terre lesy mba asio minisitra na dia ray a! Fa tiako ne zay Madagasikara zay e! Vita ny fanongotana, natao ny passation. Mbola combat koa ao amin'ny gouvernement. Sady hoe nisy colonel hono avy ao amin'ny ambassade de France zay voalaza fa ni-presy azy. Arabaina ry gasikara malala, zavatra toy izao no spécialité anao. Tafandrimandry ry menamena valala fa mila ianao mifoha amin'ny torimasonao. Inona ary izao no asa miandry ny PM? Aty sa any nga no hihinana nem? Efa misy sa vao foronina ny tetikasa atolony? Omena firy andro izy mandra-pahita ny solony? Ianao aloha izany no mijoky ny lakozia Ka inona ary no zava-misy aujourd'hui? Grevy par là, grevy par ci Ny greffier sy ny mpitsabo mon ami Lapan'ny fitsarana migrevy ny greffier F'iza ndray nihinana ny vola tokony omena anjare Fa mitokona tsy mety miasa tsy mandeha ny afera Eny hatramin'ireo mpandraharaha penitensiera Mihitsoka ny ankamaroan'ny asa eny amin'ny fitsarana Ny greffier moa dia miara miasa akaiky amin'ny mpitsara Efa mitady vahaolana hono ny fanjakana Ireo olona hotsaraina moa mitongizina tsara Misy ireo mpiasa no manohy ny asany ihany Misy kosa ireo toa dia mijanona avy hatrany Nangalatra namono olona tompoko fa mba tsarao Grevy aloha zao vindana tohizo ny asanao Mitohy ny grevy fa haharitra hafiriana Mandra-pahazoana valiny mahafapo ny fitakiana Ny greffe en chef herinatrehana Elah moa niteny fa tsisy tokony hitokonana tsony a! Satria efa ho avy hono ny vola zay mbola tsy voaloa Ka efa nisy ireo mpigrevy niverina niasa moa Ny syndicat no tena manao ity fitokonana Ny eny amin'ny polisy kosa tsy efa hibokolona Mbarotra doka Ah! Mbarotra doka oa! Inona? Ny dokambarotra ry le tsy Aujourd'hui dans vos stations préférées, Jovena, Shell, Galana. Payez avec MVola. Simple, immédiat, sécurisé. Telma, safidiko numéro 1 malagasy. Développez votre capital humain avec Kentia Formation. Commercial, juridique, manager, leadership, marketing, formateur, entrepreneur, emploi, GRH et team building. Pour plus d'infos, consultez notre site au www.kentia-formation.com. Apprendre et réussir en toute liberté. Numérique en lesona ianaranse. Ordinateur, téléphone, tablette. Sady manalazo mandeha lesona vetivety. Ireo mpianatra mpitsabo ihany koa etsy andaniny dia iharana fandoavam-bola tsy mandamina, vatsim-pianarana dimy volana tsy voaloa, iza mahalala raha tsy nividianana seza koa. Tsy izay ihany fa mbola misy vola isan-karazany, anisan'izany ny indemnité de stage, ny kitapom-bolam-panjakana ve tsy efa taraiky, marary mafy mila fandidiana tena maika, nanome 48 ora mifanja ny mpianatra première hatramin'ny sixième année. Service minimum ny tohiny efa fantatra aza andrasana i greva fa omeo volany e! Zao no tsy tamana sa hisolo no nandrasana nefa asa raha hanao ahoana tokoa aza ny asany bebe ihany ny devoir de maison miandry anao raha tsy namela ny taloha enao koa anisan'ny tao aleo asiana vaovao tsara aloha fa mangasiasy ny fiaina tokantranontsika zaza malagasy izy dia tovovavy kely nahatsangan'orinasa ary manamboatra arona amin'ny taratasy raha tsy mandresy mahalala Fitiavana no anarany, Ecologic Bag no marika famantarana, miaro ny tontolo iainana tokoa ireto harona, 20 hatramin'ny 50 eo ny sarany. Kely ahozy dia tia nikitikitika taratasy sady mety amin'ilay lalàna mihatra amin'ny Malagasy momba ny fampiasana ny sachet plastique, avy eo moa dia taratasy hafa indray no kitihantsika. Ohatra ho antsika tanora ny tantarany sady fianakaviana tonitony ny nivoahany, nampihariny fotsiny izay zavatra hainy tany am-pianarana, niampy ny fitiavana, finiavana nananany. Faly ery isika rehefa ny ankizy no mahay miteny, fa mba tena hainy ve no miteny ny tenin-dreny? Fa inona indray ary izany tenin-dreny izany? Tsy hoe ny tenin'i maman'lah fa ny teny gasy ihany. Nodimandry ingahy Henri Rahaingson mantsy, izy dia mpanoratra, mpiaro ny teny gasy, mpikambana ary filoha lefitry ny Akademia manampahaizana momba ny teny ity rangahy ity. Aretin'ny fo no nahalasana azy, very kintana iray indray ny Malagasy. Amin'ny mampandinika azy, izy dia niteny an'ito anjavona ny teny gasy amin'ny 2050. Volana jona no iray volan'ny teny malagasy, izy no nitarika izay hevitra izay mantsy ary raha mahita ity ianao dia izy no eritrereto, andrianiko ny teniko ny an'ny hafa koa fehezo. Fa nga mpanao basket ingahy Rajaonarimampianina satria tato ato dia io ny sport nampiadanina, vao teo ny amboaran'ny filoha no nentanina dia zao ndray manamboatra kianja eran'ny tanàna. Tsy ampy ny kianja, ny mpilalao miha maro, mila zavatra atao koa ny tanora fa fantaro sao variana any amin'ny ghetto, tamana anaty bar dia ho asiana kianja basket ao 67 hectares avaratra andrefana secteur voalohany iny notokanana tamin'ny zoma ny kianja firaisankina ary misy toerana famakiam-boky ho an'ny mpianatra, kianja kanety be sy tenisy ambony latabatra. Toerana misokatra ho an'ny daholobe fa ny tanora hoy ny filoha no priorité. Afaka mikotrana ao ny equipe nationale hoy ny filohan'ny fédération Ramarson Jean Michel. Manja daholo zany e, fa zao no tena mety, ireo quartier rehetra asio terrain par tety. Ndrematoa filoha basket sport d'équipe asaivo manao toy izany governemanta raha mahavita. Handray vahiny isika amin'ny francophonie, 3000 ny olona saina ka sasao daholo ny vilia. Efa ampy ve ny couvert? Matsiro ve ny kaly? Ny trano andraisanareo vahiny ve fa mba mahafaly? Ny Malagasy aloha mahay mandray vahiny e! Sady efa miomana fatratra ankehitriny e! Toy ny salon de la gastronomie et du tourisme ho ataon'ny Ali Event ho an-tendakany loatran'ny lisany. Ny 9 hatramin'ny 12 jona ireo matihanina sy ny fahaiza-manaony no hanao fampisehoana. Andiany faharoa io ze matihanina tongava, izahay dia ho avy sady zay koa noana lava. Nareo raha te hanampy anay e, alefaso mbola. Nareo raha tonga hiantso anay e, manaova telma mora. Salama tompoko. O reto a, nandaitra ve le tamin'ny herintaona? Le inn? Clash baka fin, i razoky tafita zao nanaraka de afaka Manasa antsika mpiadina rehetra tsy ankanavaka. Efa artiste mampianatra sy mampiasa loha Mba ana point samy baka anao fa zao kosa aloha Mba manomeza cash fa le izy atao clash Avadika roa tsy rap ny lesona any Nareo nga manao an-dakilasy. rakitra de ataonay miraikitra Ny lesona eny an-tsain'ny mpianatra de naoty ataonay miakatra Alefaso ny tsipaipaika Anomananay ny baka ataonay mipopoka. Misaotra tompoko, misaotra anao nanaraka an'ity vaovao mahafaly. Nisy sary, nisy sira, nisy hira, tsy mitanila. Misaotra e!